Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fara adiny zara. Nosoratan'i Toky Maminiaina na Naturako FT. Lila. Iariva. Tsiaro. Lera Kotoarisoa. Ary Vony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Papa! Papa! Dre! Mbola matory foana angaha nareo zany re ty? Pssss! Inona koa letsy ny torimaso azo amin'ity somary mangatsiaka be ty e? Ny fatahorako voalavo aho zako mila hampilatsaka izay tsy tokony hilatsaka mihitsy. Voalavo tsy matahotra olona mihitsy ny an'lah fa mitety hatreny ambony kibo rehetra eny vao mba rendremana kely ianao. Angaha koa moa ty nareo dia matahotra voalavo re ty e? Olon-dehibe ohatran'io fe dia biby kely ireny rangahy no andeha hangovitana. Mampidiava an'lah ny maso ahy. Fitiavana anareo daholo izao no nampitrabaka ohatr'izao nefa aty aho mbola himezan'lah ihany. Ka tsy nareo anie no miezaka fa le hoe matahotra voalavo no tsy nampoiziko e. Vao tokoa aloha e. Tsy nisy mangirana nahita an'ilay mpisolovava lazainareo fa tompon'ny tanàna iny mihitsy ve izany fa tsy maintsy hoe hamita sazy am-polo taonany aty? Ehe! Kobaka am-bava fotsiny koa ny an-dry zalahy fa rehefa azo ny volanao dia arirarirany eo ianao sy ny fampirehetanao ko. Ramose fetsy ratsy. Ela mihinana ny alaheloko aza moa lesy azo tomanako. Tsy hita akory izay zava-bitany fa izay afeniny paosiny ihany ny ataony. Rava izany. Ny anah izao ny mampalahelo ahy dia tsy nahafahako niraisina ho mpandray akory nefa ny fotoana efa tomotra kely dia vita ny fiofanana natao. Any izay ny ankizy rehetra efa sempotra sy kevoka ery anasan'ny havana aman-tsakaiza notsona azy ireo amin'ny fandraisana azy ireo. Za aty aty am-ponja dia ny kely no raisina sy lalaovina e. Marenina eo lesy fa zakao ny vokatry ny natao a! Angaha moa hoe tsy ho zakaina fa saina sendra mandeha ny anah iny e! Tsy ampafirin'ny nahazo an'iny vehivavy nosombaiko iny akory izay saziko aty. Ny anah zany kitra mandry maty zakany mainka fa ny anah? Ohatran'izay izao ilay zanako ry papa Ravelona efa lehibe e! Dia Ravelona dia maninona? Dia mba mety nalefaka tamiko ihany zaza dia afaka niroso tamin'ny sehatry ny fanambadiana izay ko. Amin'izay mba niaraka nitaiza ny zanako ena dia azo tamin'ny ditra aza. Hanambady an'iny olona tsisy fotony sy efa nanitsaka ny voninahitra ialahy iny? Ntsy. Maninona moa raha izay no mahatsara zavatra e? Sady izy koa anie tena tsara tarehy sy manam-panahy e! Vitsy an'isa ny vehivavy faka vady ohatr'azy. Eh, faka vady ah, faka vady. Mba jereo lesy aloha ny fotony vao mikapa ny hazo fa soa sendra ny hazo malemy sy tanora vao tran'inona. Sady rediredy tsisy koa ny an'lah fa izy ary any izay angamba efa mitsimpona eny amoron-dalana. Eh ho'a ry papako, mampalahelo ahy ny zazavavy iny. Fa ny mahazo an'lah zao nga mahafaly? Sady zavatra tsy ho tanteraka mandrakizay ho'a zany fa aleo hiato le rediredy. Hum, ny fomba hivoahana amin'ny fonja farany malaky izao tokony handefasana saina lavitra. Inona no azo atao eto e? Mampahery tena hahavita ny sazy? Ratsy pastex lesy ny lohako hanaiky higadra amam-polo taona maro aty e! Na hamarotako ny tanindrazako any ambanivohitra aza, maninona moa? Matim-bola anie lesy ny ankamaroan'ny mpiandraikitra ny fonja ety e! Ilay vady kelinareo ity aza aloha tsy hita gauche tsy hita droite intsony hoe nankaiza na nankaiza. Iza izao no azonareo ianteherana amin'izany io? Tonga eo foana lesy iny fa miandrasa a! Dia andry vasoka ny vady kely tsy fantatra hoe rahoviana vao hita eto izany? Hum! Mahereza miara-miaina amin'ny voalavo fa efa taninday izahay. Aiza, aiza e, aiza? Matoky ialahy a! Tsy misy an'izany re eo fa sao dia tapaka lalan-kozatra eo e! Oay kely mahatsiravina tsy. Natao eto ny fiainana misangako foana ve aho sa mba manana zo hitondra fiainana misangana e? Vizaka. Trotraka tanteraka fa mahery setra loatra amiko ny rivo-piainana tiaviko. Safotry ny onja ny ankamila tsy hay intsony izany miaina izany. Mahery setra loatra ny fiarahamonina. Potika ny hoaviko noho ny hetraketraky ny hafa. Ny sombiniaina azo tao anaty herisetra ny simbain'ny hafa izay tsy olona lavitra fa hay zokiko vavy ihany. Reraka. Oay, fa ahoana koa reto olona mihelohelo manodidina anà reto? Lehilahy daholo izy izany sady misaron-tava. Fa atao... Ay! Velonareo a! Aleo anie hijanona eo sofera azafady ah. Miandry ahy eo ianao fa hijery olona vetivety ato an-tsena ato fotsiny aho an. Mba lasa aiza ary izay zany izay? Tena tsy tapopoka mihitsy. Efa tafakatra aty Antananarivo ve sa mbola mamitsaka any ambanivohitra any ihany? Tsy mampino anefa hoe any izy dia tsy hitan'ny fokonolona mitady azy. Hum, tena azo heverina aloha fa aty izy e. Izay indrindra no ijerevako an'izay toerana be olona sy ireny mpatoritory an-dalana ireny sao mba misy vintana hitsika ihany ahitana azy. He! Zara, dia afa-tsiny aloha i Zara ohatra ka tsy hitako androany ianao fa tsy maintsy alevina rahampitso i Mireninareo. Mba niala nenina ihany aho e. Nanao izay tananao nandritra an'izay efatr'andro izay nefa hum. Ary izao hoe mba fantany ve fa maty tratra ny AVC ny reniny e? Haha. Hum. Voatetiko daholo ihany ny tsena eto fa tsisy mangirana ka. Raharaha ty marina mafy. Ah, aleo ry zalahy hipetraka eo amin'izay ah. Milay lisany fa merci e. Zay an. Dia amin'ny sabotsy hariva izany hoa ny volan'ny lisany fa tsy adinoko izay. Zay fa misaotra e. Ok. Ah, ary aleo amin'izay aloha arehitra ny jiro fa tena maizina be mihitsy izy hifankahitana ity. Zay. Ary andraso fa anaty tanaty kitapo tato amin'izay kala adala ity aloha fa tsy. Zay. Ay. Dia ahoana ry kala zara? Fa toa madame Fetra. Fa inona ity zavatra ataonao anahy ity e? Fa mbola inona ihany tsy nahafa-po anao tamin'ny famotehana ny fiainana? Afa-po? Tena mbola tsy afa-po mihitsy kia ry zandry a! Zandry angaha? Tsy manana zoky menarana toetra ohatrinao izany hafa marenina eo ity vavy e! Tsy izaho izao mihitsy koa aloha akory ny andeha hitomany intsony ikala hoe zoky e! Ao! Sady ampatsahiviko tsara ndry a! Fa vao tany am-bohako ikala dia efa tsy tiako maizina mihitsy ny fisian'ikala. Mazava? Na tsy nampatsahivina aza efa diso haiko loatra ny fankahalanao anay e! Dia tsy hitako hoe aiza ihany ilay mbola tsy mahafa-po anao ka anaovanao anah ohatr'izao. Aza taitra ndry ry kala zara kely zanak'i mamako fa ho hazavaiko aminao eo foana izany a! Dia misaora ny Zanahary an! Dia misaora ahy koa aloha fa mbola tsy navelako handry ela tany amoron-dalana tany kala. Mbola nentiko hialokaloka ato amiko ato aloha mandra-paha. Izay! Dia aleo hazavaiko fa tsy mandoa hofantrano akory fa maimaimpoana izany e! Ka ahoana? Milay aho e? Ie, milay fa tandalerina feno. Ay! Ampangino kely ity vava an! Aza misintona ny harimotako efa tsara pirina eo. Raha tsy pirina ny harimotanao matoa maila tanana ery ianao hikasika ahy. Dia etsy eo foana eo ary e! Raha ngita eo foana dia ho hitan'ny kala zazasary ity tsara izany hoe very izany. Ataovy izay tianao atao dia avelao aho handeha tompoko fa aleoko lavitra matory amoron-dalana tsy misy ialofana toy izay hialoko ato aminao arahan-datsa. Izay tiako ny ataoko izao e. Mazava? Ary matoria aloha fa alina ny andro fa rahampitso indray tsika miresaka tsara. Efa eo amin'ny latabatra kely eo ny sakafo hohano. Zay fa ndeha mba hihinana koa aloha dia hatory. Lasa aho. Lasa izy marina. Fa inona ary no tena tanjony amin'izao e? Dia ahoana ireto sakafo ireto? Angaha zavatra tany an-dava-pako aza tsy nankarary rehefa hohanina tsy nisy ahiahy. Efa noana rahateo aho ka aleo aloha hohanina ny sakafo izay efa eto anoloako. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany data ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy a! Io amizay le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidina amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxis na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra atao amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour no vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ringam-panahy ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Miarahaba an'ilay tafiditra ô! Masera ve io azafady? Ie, fa, fa iza kay izao azafady? Tsy maika ny halalanao hafa izao e! Aza misahirana hitady an'i Kiala Zaratsoa nefa efa aty amiko izy amin'izao. Kay, fa iza anefa izao mananihany anah izao e? Tena mbola sahirana be manko aho io. Tsy haiko aloha na any ihany ny fandraisanao azy na maritra fa dia izay fotsiny e. Fa iza anefa izao e? Dia taiza koa nazahoanao numéro-ako? Vetsy e! Very ihany re ity masera! Very ilay vadin'i Benja nogadrainareo. Angaha adinonao sahady ny feoko e? Nefa dia vao tsy ela akory izay no nitafa tany ambanivohitra isika. Ah! Madame Vero! Fa inona ny tanjonao fa mainka? Mba azonao sary an-tsaina moa hoe inona no mahasahirana ahy aty izao? Manomana ny fandevenana ny reninareo sy Zara rehefa avy eo. Izay no manahirana ahy. Hoy anjono aho ve? Tsy nianatra fa tsy midika akory hoe vomangan'olona be masera. Mba manana mokondoha ihany fa tsy hoe adalaina dia hitolo-batana mora fotsiny. Dia avy eo hogadrainao tahaka azy mianaka koa. Hay fantatrao ihany fa nanao ratsy ianao dia mahana. Asakasakao anefa fa ny marina no nambarako. Hiroso amin'ny lamesa fanaovam-beloma azy farany izay izao. Ee, mafy ny anay iny masera. Na didiana azy ireny tsy mandeha ra fa efa zatra ady. Efa zatra ady sy niafy tany ambanivohitra e. Lany aloha ilay crédit-ako fa izao e. Mila mihaona sy miresaka aminao faran'izay haingana aho izao. Ary amin'ny toromarika rehetra omeko izany fa tsy hoe izay mety aminao akory. Fa salama saina tsara ve aloha ianao miresaka amiko io e? Hifantoka amin'ny lamesa fanaovam-beloma faran'ny reninao izay izao ka tsy afaka hihaona aminao mihitsy. Tsy renao any ve izany torohevana mpiara-monina izany e? Efa ity mivoaka ity ny razana. Esie! Zavatra azo foronina ohatr'ireny tantara amin'ny radio ireny daholo izany masera. Za aza ampiasoninao eo. Rahoviana fotsiny ianao no afaka dia mila miresaka tsika dia izay. Mamerina miantso ianao raha alina e. Hanomboka amin'ny absoute izao ny pretre. Kay re ty e! Tena notapahany marina. Za indray hono no mba vikainy hoe maty raha mamany. Ko raha tsy paiso ako. Sh! Raha mamany ve dia ho azo eritreretina hoe ho fatifaty ho azy amin'izao eo? Mba za indray aloha izao no manamerde anareo manam-pahaizana masera. Tsy voatery hoe nareo foana akory no hilalao anay tsisy atokona aty. Ie, ka. Ito amin'izay ary ny resakao fa mihaino aho e. Ary toa bongo be ity masonareo izany nge masera e. Mahatsara an'ilay avy nitaina ravin-kesika taloha aza izany. Ohatr'izao mihitsy ny maso jembiny misetroka be avy eo. Azafady madama a. Raha resa-jaza no ataonao eto dia miala tsiny fa tsy manam-potoana aho. Ranomasoko bongo indray e. Ontsa loatra tamin'ity ramatoa maty tsy nahita fahasambarana aho e. Alah za mbola mivavaka ho an'ny fanahiny an-dranomaso mba honerana any ny fiadanana tsy azony tety an-tany. Ishi! Ary ny reniko aza irina ho faty fa tsy reveko mihitsy izany masera a! Hono aloha, tsy aleo ve antsoinao hoe Hortensia ary fa tsy atao masera raha ohatra ka vaika mba voatran'izany ny firesaka ao amiko? Maty hasina mantsy ilay anaram-boninahitray raha izany. Aa ka tsy raharahako fa zao fotsiny ny ahy e! Any amiko zara zao. Faly mahafantatra. Dia saikatra ve ianao hamerina azy io tezaiko indray? Dia milaza aminao nefa an! Efa ela nikarohako azy mba hanolorako ny tena fanabeazana an'iny olona iny ary hanarahako maso ny fahasalamany. Aleo aloha tohizako ny teniko ra Hortensia a! Ianao toa manapaka foana. Mihaino anao ary aho e! Tsy hamerina azy ho tezainao akory ny mahamaika ahy izao. Fa ny hanafoana ny fisiany raha vao tsy manaraka ny drafitra apetrako eo nareo mianakavy. Maninona tsara? Fa mpamono olona koa kay ianao ty? Ah, tsy mpamono olona fa afaka mamono fotsiny e! Le tanjonao fa tsy ilaozanao mitokikiky eo fotsiny e! Oay, azafady tokoa. Ka zao ary e! Ataovy izay fomba hivoahan'ny tiavina ny fonja faran'izay haingana dia avelako madiodio ny zaranareo. Ao! O ry madame Vero a! Fa inona ity zavatra lazainao e? Tsy fantatrao akory angamba izay teny aloaky ny vavanao. Za angaha no nahatonga azy higadra fa tsy ny nataony ihany an! Eny e! Fa mandehana ianao mijoro vavolombelona any amin'izay tompon'andraikitra any fa tsy tiavina ny meloka fa ny rainy. Dia lazao any fa ny rainy no nanolana an'i Zara fa tsy nisy idiran'i Tiavina velively akory. Humm. Revy ingatrany ianao izany. Ampahafantariko anao tsara a! Azoko tazomina amin'izao resakao amiko izao ianao. Oh ry masera! Fa sao dia heverinao fa hisy fitserana kely akory an'i Kala Zara raha ato anatiko ato? Toa izaho indray no mbola rahonanao eto a! Raha fonja izany tsy atahorako fa lazaiko anao izany e! Ao! Ary rehefa izay ny safidinao an! Dia tsy maninona fa ndeha hody aho izany. Averiko ihany anefa fa tsy misy foko hitsetra kely akory an'iny kala zaranao iny eo. Zanaka naloako ny kiboko aza vao tsy ela sahako ny nanohaka azoko mainka fa zaza tsy nitondra fanambinana teo amin'ny fiainana iny. An! Ty lozanao ry menarana! Sahanao koa ve ny hamono an-jandrinao? Fa mahazo resaka tsara ve aloha ianao ity sa ahoana e? Ka ny mahagaga ahy dia hoe maninona no itiavana zanany no ezahanao avoaka fa tsy ny vadinao? Ka tsotra be ange izany e! Satria izay sy tiavina no tena mifanentana tokony hivady fa tsy iny anti-dabe iny. Inona higadra mandra-pahafatiny any aza tsy raharahako. Za mila migalabona eo ambony harena sy antoka fitiavana miaraka amin'ny tanora toa ahy e! Vehivavy janga. Maharikoriko ana mieritreritra azy aza. Tsisy ô. Dia inona izany no ataoko? Aa ka. Tsy maintsy manarina ny fiainan'i Zara kely kosa aloha ka. Ho fanavotako ny ainy dia tsy maninona fa hidi-kizo aloha amin'ity indray mitoraka ity. Tsy hahamenatra ny kiala menarana ity mihitsy mantsy ny hamono an'i Zara raha ny firaisana. Eny e, aleo aloha arahana izay tiany fa ny andro efa matika ve tsy hanova zavatra eny ihany. Ka ahoana e? Tsy efa ampy ve izay minitra vitsy nampandinihana sy nieritreretanao teo izay e? Hiroso ianao sa hihemotra? Izao ary e. Raha mianiana amiko ianao fa hamotsitra ary tsy hanarakaraka na hoe hihelohelo amin'ny fiainan'i Zara intsony dia tena hiezaka hamoaka ny tiavina any am-ponja aho. Ataoko inona moa iny rehefa azoko izay ilaiko masera? Angaha iny azoko atao kitay? Efa hatrany am-bohoka anie iny dia efa halako e! Efa tena halako mainty mihitsy ka tsy misy hiraharahiako azy na amidina ao amin'ny vazaha any an-dafy any ary iny. Fa olon-dehibe mifanaiky isika izany an! Resaka amin'ilay tonton-nay mpiasa ambony amin'ny fitsarana manko izany an mba ho fanavotako ny ain'i Zara. Betsaka loatra no mbola tsy vitako ka tiako hefaina amin'iny zaza iny mandra-pialako eto Madagasikara. Ok, raikitra izany e! Karakaro tsara raha ny boay keliko dia mandeha no mandeha avy eo e! Sa ahoana? Angamba fa bonjour fa le ty tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fara adiny zara. Nosoratan'i Toky Maminiaina na Natiorako FT. Lila. Iariva. Tsiaro. Léa Rakotoarisoa. Ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.